Miarahaba tompoko sy mpivavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Ny varatra aza malefaka amin'ny ankapobeny no mandrafitra ny toetry ny andro. Tsy marin-toerana kosa anefa ny habaka, indrindra ho an'iny ilany afovoany andrefan'ny Nosy iny. Mbola antenaina araka izany ny hisiana orana tandrifin-drahona mitsitokotoko any amin'ireo faritra avaratra, ny ilany afovoany andrefana ary atsimo andrefan'ny Nosy iny. Ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimon'ny Nosy kosa no vinavinaina hitondra orana tandrifin-drahona amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana. Ny ilany afovoany atsinanana moa dia hijanona ho maina amin'ny ankapobeny. Raha ny andron'ny sabotsy kosa dia hiverina ho maina ny ilany atsimo andrefana fa ny ilany afovoany andrefana kosa dia mbola vinavinaina hitohy hatrany izay Orana tandrifin-drahona izay. Ndeha hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro ao anatin'ny telo andro ho avy. Raha ho an'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any Antalaha, ny morontsirak'i Ambatosoa sy Analanjirofo, toy izay koa ny morontsirak'i Atsimo Atsinanana. Andrahona mety hanorana tandrifin-drahona vitsy ny vao maraina any amin'ny faritr'i Melaky sy ny distrikan'i Miandrivazo. Andrahona moa amin'ny ankapobeny. ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, toy izay koa ny faritra Sava, ny tapany avaratry ny faritra Alaotra Mangoro ary ny faritra Atsinanana. Ny ambiny moa dia hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia norina tandrifin-drahona mitsitokotoko any amin'ny distrikan'i Ambanja, Nosy Be, ny tapany avaratry ny faritra Sofia, toy izay koa ny faritra Melaky, ny distrikan'i Miandrivazo, ny faritra Bongolava, ny ilany andrefan'ny faritra Vakinakaratra, ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana, Andrahona, mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy, ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Matsiatra Ambony, toy izay koa ny faritra Analamanga, Andrahona mitsitokotoko moa na hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 12 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 33 hatramin'ny 36 kosa any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny zoma kosa dia hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko any amin'ny faritr'i Melaky, ny faritra Menabe, ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana, ny faritra Anosy, ny ilany andrefan'ny afovoan-tany manodidina ny Nosy Be sy ny distrikan'i Ambanja, toy izay koa ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo atsinanana Andrahonana, Andrahonana mitsitokotoko, ny ilany avaratra atsinanana, afovoany atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iray manontolo. Ny maripana ao amin'ny andron'izay zoma izay, 13 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 35 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny sabotsy kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hisy kosa ny orana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Ambanja sy ny tapany avaratry ny faritra Sofia, ny faritra Melaky, ny distrikan'i Miandrivazo, ny faritra Bongolava, ny ilany andrefan'ny faritra Betsiboka sy Boeny, andrahondrahona iny ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny, ny ambiny kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'izay andron'ny sabotsy izay, 12 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefana, manodidina ny 35 degre ny maripana ambony any amin'ny faritr'i Betsiboka. Izay no mety eo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.